Tompoko lahy sy tompoko vavy. Tany vary io novidian'i mamanay io, karaha manjaisan'i mamanay ro nividianany an'io tamin'ny 1938. Anefa sia aty aoriana misy ny tompony miseho managna ny tany ka dia manao hasoava aminareo mpitondra fanjakana indrindra fa gnao liben'ny liben'ny rebiblika mba hitodika aty aminay madinika. Izao dia miseho tompony ireo nefa izahay tsy manaiky. Ary ireo mpividy ireo mihintsy no miziriziry amin'io, nefa tsy an'azy io fa anay. Misy acte de vente mazava tsara, fangatahana nataon-dry zareo omeo hanampy ny anjaranay, namidiny, tsy an'azy io tany io fa anay ary tsy manaiky mihintsy izahay na inona na inona ka mampakatra aminareo lehibe any amin'ny faratampony hidina hijery akaiky dia akaiky an'ity tsy rariny izay atao anay, rahonana izahay satria ry zareo manam-bola. Tsy manaiky izahay, tsy manaiky izahay tompoko ô! Ho samborina izahay, ho rahonana, ho gadraina satria izy manam-bola be, tsy ekenay izany tompoko ô! Zany annuler le partage dikan'izay miverina aminay tanteraka ny taninay any ambany. Rehefa miverina aminay le pavillon nefa tonga de misy mpanambola tapaka koa fa miseho nahavita titre, borné titré aminy hono hoe le tany. Nefa ny tany tao anatin'ny 12 taona niadiana Tsy possible ny tokony hisy hoe hahavita borne titré. Ary io tany io koa en plus n'izay misy pronotation any amin'ny domaine, tany tsy azo amidy matoa misy an'izay zavatra izay. Fomba ahoana izany nahavita borne titré an'io? Notation koa moa fa mipetraka ohatr'izay hoe tsy azo amidy ity tany eto Antanifotsy 4 ity. Dia nefa mbola nisy nivarotra. Dia agnay aho agnatin'ny villa mahafinaritra. Dia io villa mahafinaritra io an, Navadika ny ankehitriny nataony soa natolotra. Ie, nataony soa natolotra io dia izay izany ro ahafahan'ireo mizarazara. Ny asanareo fitsarana eto amin'ny faritanin'i Fianarantsoa, ny ambaratongam-pahefana rehetra rehetra rehetra, ary miasa anao Prezida Andry Rajoelina Mba hijery akaiky an'ity zavatra ity. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.